Mijanona ho fampanantenana hatrany ny zavatra ambaran'ny fitondrana Andry Rajoelina tao anatin'ny taonany tantanany firenena ankoatran'ny tamin'ny fitondrana teteza mita. Tsy misy ny tena vahaolana matotra sy azo tanterahana ao anatin'ny fotoana fohy. Efa tokony ho tonga saina amin'ny zavatra ambaran'ny mpitondra fanjakana araka izany ny vahoaka manoloana ny olana misy izay tsy azo tanterahana ireo vahaolana arosony hoy ny sekretera jeneraly ny antoko politika fiombonana Andry Rajoelina. Tokony ifantoka amin'ny fahamahana ny olana setran'ny vahoaka marina ny mpitondra fa tsy hijanona ho fampanantenana fotsiny ihany isaky miteny. Ka eto dia manentana ny Malagasy rehetrarehetra zany tsy vaky volo mahakasiky ny fampanantenana lava reny izay ataon'ny filoham-pirenena ty zany mba ho tonga saina satria raha tokony hitondra vahaolana ny fitondram-pandrakana zany dia lasa mampanantena ndray mandeha nefa azadino fa tsy ao anaty ny fotoa ny fampielezan-kevitra intsony isika zao fa ao anaty ny fotoa mpiasany tanteraka ny filoham-pirenena zany dikan'izay zany tokony miasa mangina ny filoham-pirenena zany. Voizina amin'ny alalan'ny serasera avokoa ireo zavatra tanterahan'ny mpitondra fanjakana saingy tsy vitatra amin'ny farany izy ireny. Raha ny olan'ny herinaratra manokana dia efa nisy nitetika asa tamin'ny fitondrana Rajaonarimampianina dia ny sahofika sy folobe saingy tsy miresaka ny anohizana izany mihitsy ny mpitondra ankehitriny. Songadina ny fahaiza manaony izao fitondrana zao nefa tsy misy vahaolana akory hoentiny zany. Azay ny mahagaga eto hoe inona no ao anatiny dia ataontsika hoe eritseritsy ny mpitondra amin'izao fotoana zao manoloana ny olana ny rano sy ny fahatapahan-jiro zany satria efa misy io vahaolana zany volobe sy sahofoka zany dia afaka tsara amahatsika ny olana delestage na eto an-drenivohitra io na manodidina nyty renivohitra ty eny fa ny faritra sasany ara fa ny fahitako azy aloha zany dia tsy te hiditra amin'izay izy satria lasa ny président teo aloha Hery Rajaonarimampianina no mety ndeha ataontsika hoe mahazo tombony angambany amin'ny resaka visibilité. Tsy niomana hitondra sy hiatrika ny olam-bahoaka ny fitondrana Andry Rajoelina raha ny zavatra tsapa ho hiatrany ny Andry Rajoelina. Tsy mahay mitantana ihany koa izy ireo matoa na nalana ny volan'ny sampandraram-panjakana hafa hanohanana ny resaka angovo eto Madagascar. Sarotra araka izany no ilaza fa ho voafy ao anatin'ny roa taona ny olana fahatapahan'ny herinaratra ankehitriny. Tsy vonona ny fitondram-pandrakana hamahany olana zany satria hitatsika ny fiarangalany zany hitsandaniny dia tsy manana vola ihany koa ny fitondram-pandrakana zany na dia tsy hitatsika hoe afaka mahan'le olana izy raha tsisy vola zany ahafahana mitondra zay vahaolana zay dia zava-poana feiny zany dia mbola tsy azo eritreretina hoe ao anatin'ny roa taona na telo taona no hamahana ny olan-jirama ty fa azasatsika ny toiny. Fa tsy maintsy mivoaka ny alarobia 17 ny volana novambra izao ny farafahatarandreo fitaovana rehetra araka ny toromarika nomen'ny Premier Ministre lehiben'ny gouvernemanta izay tany Tomasina ny Premier Ministre omaly niatrika ny fikaonan-doha hijirenaingana ny vahaolana amoahana ao anatin'ny fotoana fohy ireo fitaovana mpamokatra herinaratra mandeha amin'ny herin'ny masoandro.